Inona ilay zava-nisy ry neny? Naka akoho teo aminay eo hozy izy hoe izy ohatrina ny akoho izy izy dia nanamboatra ny vidiny dia hozy izy hoe andao hozy izy fa hoentina any ka any amin'ny maramila hozy izy dia reo aho hozy izy mbola tsy ampy fa mbola ampiana 15 rahampitso. Dia raha ampiana 15 rahampitso hozy izy dia any ianao hozy izy maka avance. Dia ny hoentina am-pahatsorana dia lasa nandeha. Dia tonga tahy aloha kely tahy dia tonga dia nananovany dia nalatsany ity akoho anankiray ity dia tonga dia lasa izy nirotona be. Dia ahoana no tsy nahazahoanao azy? Tsy nahinona itony izy dia nirotona tamin'ny moto. Niaraka moto zany nareo? Niaraka moto. Izy lehilahy maintimainty izay izy dia babizama moto amin'ny fotsifotsy. Moto fotsy le izy dia casque misy sisiny menamena ny casque, ny casque be reny. Firy zany le zavatra lasany iny? 20. Inona avy? Vana sy akoho. Nareo zany mivarotra? Ie, mivarotra mihitsy. Anao io? Za mbola miandry. Ty ny nalatsany. Alaivo ve? Ty sisa ny navelany mody nalatsany ty. Tsy niantso vonjy zany ianao? Efa niantso vonjy eo za fa nisy lehilahy ho an'ny latsaka ty dia ohatry ny nisy lehilahy tao ananina tao dia nalainy fotsiny ty dia mody nataony teo dia avy eo izy lasa nandeha le lehilahy dia izy mantsy ny lehilahy hoe e e e ino mba enjeo kely fa tsy azoko intsony. Inona zany tena hoe ataonao zany zao? Tsy maintsy hoe mandeha mody aho zao moa sa inona hoe ny ataoko izy sy nareo? Tsy miresaka amin'ny tompony akory. Manao raharaha maty eo fa teneniko teo ndry io. Tsisy afa-tsy izay fa ho maty eo ndry raha zao no sady saina eo. Manana moral fotsiny. Rehefa manay rehefa any io, rehefa manana io tsy tsisy an'izany. Ohatrereto hoe ohatry ny maty any am-pasana izany tsy azoko azona mihitsy. Aiza no ahitana an'i Neny? Ampita tafika Ankaditany. Tsena voamakely Ankaditany fotsiny dia hoe zany tsena vola dia tonga dia mora hita kely. Nareo zany mivarotra aiza? Mivarotra eo an-tsenan'Ankaditany mihitsy an. Tsisy. Mivarotra legioma, mivarotra Iza ny anaranao? Mbola. Vola. Mahereza e.